nyradantsika rehetra tompoko ary manasantsika hanaraka ny vaovaon-tsary ny televiziona malagasy alohan'ny iresantsika ny zavatranga teny vato izay mbola ampanomanana amin'izao fotoana izao dia milafy ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany no resantsika voalohany amin'ity vaovao izao hariva ity anisan'ny nanamariky ny androandroany ny fahatongavan'ny ministry ny fiaraha-miasa frantsay Andriamatoa Durancourt tonga eto Madagasikara ka androany izy dia nitara tamin'ny filohan'ny fahefanavy tetezamita andrindrindra rajoelina teny amin'ny lapany avoloha anisan'ny zavatra nyresana tamin'izany mazava ho azy ny famahana amin'ny krizy ny ezaka mahana amin'ny krizy etontsika ary eo koa ny feuille de route izay voalaza fa tohanan'ny frantsay ny fanotinana ny vaovao mikasika izay raha ntsika amin'ny jean emerambeliso naritra ady miray nidinika teo misolohan'ny fahefana avy ny tetezamita andriamatoa andry ny rino rajul sy ny ministra frantsay miadidy ny fiaraha-miasa henri durancourt nanomboka tamin'ny valo ora sasany ny farana tamin'ny sivy ora sasany voaresaka tamin'izany ny fiaraha-miasa ny tany rotota toraka izany ihany koa ny krizy izay tsy azo hodivirana ankehitriny sy ny lalaky voahana amin'ny alalany ity antsoina hoe feuille de route ity c'était d'abord l'occasion pour moi de venir me présenter au président de la haute autorité de transition puisque c'est la première fois que j'ai le privilège de venir à Madagascar deuxièmement nous avons fait un tour d'horizon de toutes les questions qui intéressent nos deux pays et je voudrais à ce point de mon propos dire que notre première pensée s'adresse aux victimes du cyclone qui vient de frapper une partie de votre île et que nous essaierons de voir comment nous pouvons aider les personnes qui sont sinistrées. Ensuite, nous avons évoqué tout naturellement la question de la feuille de route qui est aujourd'hui, du point de vue de la France, dans sa phase finale, qui, je l'espère, pourra être signée dès la semaine prochaine par le plus grand nombre des acteurs de la vie politique, de façon à pouvoir organiser ce qui est prévu, c'est-à-dire la formation d'un gouvernement, la préparation des élections, afin que les autorités malgaches puissent, dans quelques mois, se consacrer exclusivement à l'organisation de la vie sur la grande île, favoriser le développement économique, social et culturel, et que les questions de gouvernance, d'organisation politique aient pu trouver des solutions qui soient acceptées par tout le monde, si possible, à défaut par le plus grand nombre, et qui marquent ce qui est une grande tradition, c'est-à-dire la volonté démocratique que nous avons en partage. Tafaraka tamin'ny ministra frantsay misahana ny fiaraha-miasa ny ambassadeur Jean-Marc Chatigny eto amintsika raha nanatrika ny fionana kosa ny secretaire generaly eo anivon'ny fiadidiana efahefana avy nytetezamita haja andré resampa zay nanolotra ny fanomezana avy amin'ny filoha amin'ny vady ho an'ity ministra frantsay ity fa amin'izao fahiny eny eto Madagasikara izao andriamatoa henri durancourt izay ministry ny fiaraha-miasa frantsay dia nanome voninahitra ny lalanana fitokanana ny fda na ny institut de formation professionnelle des avocats ety tsara lalàna io trano vaovao sady manara-penitra io dia nandaniana vola hatrany amin'ny dimanjato tapitrisa any hoany vola avy amin'ny famantsiam-bolan'ny fonds de solidarité prioritaire na ny fsp mitondrahany vaovao mikasika izay jocelina tiava mitentina roa ambin'ny folo sy dimanjato tapitrisa ariary latsaka kely no lany tamin'ny fanamboarana ty trano manara-penitra ampiofanana ny mpisolovava ifpa na institut de formation professionnelle des avocats na ivotoeram-piofanana arakasa ho an'ny mpisolovava ao an-tokotanyny sekoly nationaly mampiovana ompitsara sy mpirakidrara nanome voninahitra ity lanonany ity ny prime ministre lehiben'ny gouvernement ramatoa ministry ny fitsarana ary tonga manokana ny tokana ty trano ny ifpa ity ny ministra misana ny fiaraha-miasa miankina amin'ny ministeran'ny raharambahin'ny frantsay andriamatoa henri durancourt nambarany tamin'izany ny mahazava-dehibe ny fiaraha-miasa mato teo amin'ny sehatry ny fitsarana malagasy sy ny gouvernementa frantsay
sad nampatsiai ni fanampina sy fanoanana taon fitondram-panjakana frantsay izy prof mivaingana ho ity ministra ity ny fahavitany ity tranony IFPA ity matsy vola tamin'ny fananganana ity fitoerany ity ny SCAC na service de coopération et d'action culturelle de l'ambassade de France à Madagascar izay efa ampolo taona ny niarana ny asa tamin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny sekoly manovanompo tsara sy mpirakitra ra ka tamin'ny alalan'ny tetikasa FSP na fonds de solidarité prioritaire no nafana nanoana ny amin'ny fametrana ny tany tandalàna koa samby nanatantitra ny tokony hanatsarana ny tany tandalàna avokoa ireo ny kabariteto satria mitaky ny rafitra manara-dalàna sy tany tandalàna ny tetikasa FSP na fonds de solidarité prioritaire koa manana anjara toerana lehibe eo amin'ny asan'ny fitsarana sy ny fametrana ny tany tandalàna ny asan'ny mpisolovavy ho amafisina arak'izany ny lentany mpisolovava malagasy ny amin'ny fananan'ity fitoeram-piofanana malalaka sy tontolo azo iainana tsara fanofitin'ny tale generaly sekoly pirenena manofana ho mpitsara sy mpirakidrara teto kosa ny tantara fohifohy no lalovan'ny sekoly telo ambin'ny folo taona ny orenany nanao ezaka ny amin'ny fanatsarana ny kalitaony fiofanana ny sekoly ary afaka mirehare fa matianina ny vokatra azo mpitsara azo antoka sy matianina ary afaka miatrika asa avy hatrany no mivoaka avy ato amin'ny ENMG torak'izany koa ny an'ny mpisolovava tanjona ny anatrarana ny fitsarana mahomby mangarahara ary manaraka ny sotoavina ho fanamafisana ny tany tandalàna eo amin'ny fanatsarana ny asan'ny mpisolovava dia miara-miasa amin'ireo nosy manodidina antsika ty amin'ny ranomasimbe indianina i Madagasikara ka napetraka ny antsoina hoe conférence de barreau indiano océanique izy io dia sehatra hahafahan'ireo mpisolovava ty amin'ny ranomasimbe indianina ny fanakalo hevitra sy ny fanakalo fahaizana mampahalalana mbola zosilinitiava mitondra ny vaovaoka mahery ny valonjato eo ihany ny mpisolovava malagasy sy mpierinasa ao ny miasa eo anivon'ny fitsarana ao ny manao mpanolotsaina amin'ny reny orinasa vaventy reny antsasa manilan'izy ireo anefa mivangongo eto Antananarivo antsasany kosa miparitaka amin'ireo sampana anakenina misy ny lapam-pitsarana eny amin'ny faritany enina fantatra tamin'ity lanona mpitokanana teto fa miara-miasa amin'ny ireo firenena eo anivon'ny ranomasimbe indianina ny olavitry ny mpisolovava malagasy tonga nanome voninahitra ny lanonana teto ny olavitry ny mpisolovava avy ao Saint-Denis la Réunion manaprofo ny fisian'ny fiaramiasa zany fiaramiasa eo amin'ny fanakalozana amin'ny ankapobeny no kindrena isan'izany ny amin'ny sehatry miasa fa indrindra ny amin'ny fanamafisana ny fahaiza manao sy ny fampizarana traikefa eo amin'ny samy mpisolovava raha ny fiaramiasa dia fiaramiasa manana olavitra zany a olavitra mahavidiana zany ny fomba fiasa zany de marina fa sekoly anakiray rahandro voka zany hoe sekoly misarana farany mitovy daholo fanazana tsy zany namisiaza misy any ro faikaritra satrasany zany procedura misy tsy fidirana ary reo tsy fidirany procedura indrindra misy fanatsarana azy satria matsisatoka zany ho an'ny avokaty Madagasikara na ny avoka avy any Saint-Denis la Réunion ny Comore ny Mayotte satro zany fiaraha-miasa ohatra amin'ny fanatanterahana fidy anakiray a amin'ny fivavahiny anakiray indrindrindra fa i Madagasikara efa manana lay fanarahana amin'ny France ny Comore moa ohatraoeisy moa zao madafa manaraka amin'ny fitontia amin'ny farany fitontia ny Comore natao
volana janoary raika ambin'ny folo sy roa arivo teo io Madagasikara no nampiantrano ny conférence de barreau indiano océanique izay nametrana ny mpitantana koalany filoha tamin'izany ny batonnier de Madagasikara, secrétaire général kosa ny batonnier ny Saint-Denis la Réunion. Mbola amin'ny fifandraisantsika amin'ny la Frantsa kosa dia nambara izao fa ho tsombinina manokana ny any amin'ny faritra tsimonosy satria raha tratry ny manontany dia tratry ny tondradrano toy mahazo azy ankehitriny ka ho tsombinina amin'ny alalan'ny famatsiam-bolan'ny PAMA. Ny PAMA no hiandraikitra azy fa ny vola kosa dia i la Frantsa no mamatsy azy vola iray tapitrisa euro no hamatsiana ny faritra tsimo zany Ambarambelosoa miaraka amin'ny Tontsoa François. Somary misitaka kely ity fohibe vaovao ny PAMA eto Antananarivo ity raha miolotra amin'ny afovoan'ny tanàna. Tsy nasakana ny mpanao gazety tiako avy anefa izany no ny lanonana roa sosona fanambarana ny hanomezan'ny Frantsa iray tapitrisa euro amin'izao fandalovany ministra Henri de Rancourt eto amintsika izao. Ny tenan-dramatoa Kristina Bednavska solotenany PAMA mihitsy no nilaza izany. Azo katsaka 5 sy arivo taonina sy anana maina 13 taonina ny any atsimo. Fa teo koa ny fanaovatsinia fifanarahana tamin'ny ONG Gret SAFFJKM Appel sy Mirai 3 hoentina miahy ireo fianakaviana sahirana. Tamboly hoy ny ministra malala tsara ny zava-misy dia raiky manokana ny fifanomezantana ny samy ONG ny fifamenoana eo amin'ny samy mpamatsy vola samihafa. Tsy adino ny fiaraha ny Frantsa sy Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao tsy mitsabaka ambiraharahany tokantrano ny Frantsa nefa koa tsy miolonolona non ingérence mais pas indifférence mazava ny amin'izay. Fa ny vaovao teny vato androany dia tsy tonga teny vato araky ny ora voatondro. Ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana vahoaka maro no nitsena azy teny ivato araka ny resaka ny fanaovany antaribi tamin'ireo izay niandry azy teny vato dia hoe tsy maintsy mbola ho tonga izy ny vaovao mikasika izy hoe raha tsika amin'izy any Ambarambelosoa Ambinitsoa Andriamasiarivelo ary Lantra Bemananjara. Tsy tonga tamin'ity fiaramanidina rensa avy Andrenesbourg ity fiaramanidina nigiadona teto vato tamin'ny 2:07 ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Ankoatra ireo mpandeha tsotra dia tazana teto ny mpisolo vavazy avy any Johannesburg maître Hanitra Razafy Manantsoa. Fotoana fohy taoriana amin'izay sahabo tamin'ny 3 niresaka any telefonina mivantana tamin'ny reto vahoaka ny kiasa itsena azy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana toky nonomeny fa tsy maintsy ho avy any ny tenany koa miangavy ireo vahoaka izy mba aharitra sy hiandry. Miandry aloha tsika fa mbola fisora tsika ny eto Madagasikara isany velany fa raha ny tenina aloha hatramin'ny omaly dia hoe ho avy izy androany sabotsy fa 6 ny volana fevrier. Entitra ny fitandroana ny filaminana tety vato nosavaina tsirairay ny mpandeha ary tsy nisy nahazo nyvoaka teto amin'ny varavarana mahazatra. Voalohandohany amin'ny mpanao politika ihany no hany tafiditra tato anatiny faritra ny fiaranam-piaramanidina toa andiahy manandafira mpitondrina izay tsy mety niresaka tamin'ny mpanao gazety toa ny président Jaffe Albert izay tsy nivoaka tao anaty ny fiarana fa teo ihany koa docteur Emmanuel Rakotsoahiny avy amin'ny ankolafy Jaffe Albert ihany koa ary koa ny mpomba ny amiral dideratsiraka toa andramatoa ara-misandrazana. Hatreto amin'ny vavady ny fiaranam-piaramidina kosa iretolona maro no ny andry ny lanja soravaventy raha ny fantatra moa dia amin'ny 8 sy sasany alina indray vao hisy sidina faharoa avy atsy Johannesburg Afrika Atsimo. Mbola miandry eo arak'izany ireto voka maro reto sy ny mpanao gazety mazava loatra. Tsy afaka niondrana tamin'ilay sidina Erlink tany amin'ny seranam-piaramanidina eo Eritambo any Johannesburg andrimatoa Marc Ravalomanana sy ny fianakaviany androany nazona sary sy vaovao avy amin'ny sefy izany zavatra ny sefy tany Afrika Atsimo izany ka rahantsika ny fampitinana miaraka amin'ny Ambinitsoa Andriamasiarivelo sy ny Razandrimampianina.
Ny alokaloka tany Afrika Atsimo rehefa voahongana tamin'ny fitondrana tamin'ny taona 5 sy 8 arivo ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ary dia nanapa-kevitra ny iverina eto Madagasikara hamerina indray ny demokrasia hoy izy. Nomba ambady aman-janaka izy no tonga teto amin'ny seranam-piaramanidiny Air Tambo. Saingy rehefa nampiseho ny pasiporona izy no nasaina ny andry ka taorian'izay no nampahafantara ny mpiasa ny kompanie Airlink fa misy ity taratasy ity avy any amin'ny ACM izay mandrara azy iondrana ho aty Madagasikara. Diso fanantenana tanteraka ho izy nahita ity taratasy ity. Tsy afa-manoatra rahateo ny Airlink izay nahazo ity fandrarana ity ho izy. Efa nambaran'ny fitondrana avo ny teteza mitatrany moa fa resa be io fiverenany Marc Ravalomanana io ary efa fantany izany fa raha vao migadona eto an-tanindrazana izy dia hiatra avy hatrany misazy antervozina manameloka azy tamin'ny taona 5 sy 8 arivo. Saingy fantany ihany koa fa anarivo ny olona miandry azy ao ivato ary ahina hiteraka fikorontanana ny fahatongavany araka ny voalazan'ny asate. Nambaran'ireo akaiky azy moa fa tapa-kevitra tokoa ny lehilahy ody aty an-tanindrazana ary vonona ny andray roplanina manokana raha ilana izany.